ankafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy no entiko manolotra ny arahaba ho antsika tsirairay avy anatokantrano any amin'ny ity ato anatin'izao fandarana manokana eto amin'ny fahitalavitra kolo izao. Fandarana manokana izay iresantsika mahakasika indrindra ny filoha teo aloha Didieratsiraka Ignace izay nindosy ny fahafatesana ny arahantsika nafantatra tamin'ity ity teny amin'ny OMI. Manambahiny ny fandarana manokana amin'izao fiarantsika izao vahiny roa mirahalahy mianaka ato amin'ny ankaviako ato Ramakavelo Désiré mpandalina tantara miarabanao tonga somatsara eto amin'ny fahitalavitra kolo. Miarabanao koa tompoko. Ato amin'ny ankavanako ato Andrialemy Rovasson Gérard, ancien directeur général du cabinet de la présidence de la République, no sady niarantsika ihany koa tamin'ny filoha Didieratsiraka. Miarabanao tonga somatsara eto amin'ny Kolo TV ary misotranao sady ananaiky ny vahiny anatin'izao fandarana manokana izao. Anomboantsika ny resadresaka mahakasika an'izay filoha teo aloha Didieratsiraka izay nodimandry teo amin'ny efatra amby valopolo taonany izay. Ahoana ny mety hoe fihetseponareo na eno ny fahalasana ny filoha teo aloha Didieratsiraka tamin'ity ity raha mbola tamin'ity herinandro ity izany anao fandarana manokana tamin'ny fahitalavim-pirenena anankiray fahitalavitra tsy miankina raha vavy. Voalohany teny aloha dia maneho ny fiaraha-miora ny Ramatoa Céline Ratsiraka amin'ireo zanaka aman-jafiny, amin'ireo mpiara-miombona ampoka taminy amin'ny antoko Arema, ireo tapaka sy namana izay mifiapaka taminy ary maneho ihany koa ny fiaraha-miora amin'ny tafika malagasy manontolo sy amin'ny firenena iray manontolo. Filoham-pirenena nodimandry rariny sady isany raha tolorana an'izany atao hoe fiaraha-miora zany indrindra raha ny vahiny any velany zao itsapalahelo antsika malagasy dia tsy maintsy ny vahoaka malagasy no teniny amin'izao fahalasana ny filoham-pirenena izao. Hoe ianao hoe nanahoana ny fihetseham-po taitra, tena taitra mihitsy ary nisy ny telefônina tamiko tamin'ny maraina dia zao tsara mihitsy ny teneniko tamin'ilay olona hoe resaka adala fotsiny zany fa aiza vao vetivety ny nahita azy ihany aho olona tsy marary tsy marikototra mbola matsilo tsara ny sainiko kanjo rehefa kelikely avy eo iny amin'izay sendra nijery Facebook jerena amin'izay ty ao ty taitra ihany ny tena satria ny antony dia tsotra maninona ny taitra filoham-pirenena teo aloha ny lasa voalohany indrindra fa raha manakaraka an'izany olona niarahana ny asa tamin'ny fotoanandrony tsy vitany hoe niarahana ny asa ihany tamin'ny fotoanandrony fa nahitako ny Andriamatoa Didieratsiraka voalohany tamin'izany izy mbola mpianatra tany Brest, mpianatra ho manam-boninahitra an-dranomasina, za mpianatra manam-boninahitra amin'ny tafika tanety tany Lourdes ny fakatana amin'ny rahalahy namonjy reny pèlerinage ho an'ny maramila manokana mihitsy dia tany nahitako azy voalohany. Dia tamin'izay fotoan'izay nisy fotoana mihitsy ireo mpianatra manam-boninahitra malagasy ny fakahita tany niara-ny sakafo dia zay nahatonga hoe zay nahalalako azy voalohany. Tateoriana moa dia mbola teo ihany ny fiaraha-miasa anisan'izany tamin'ireny andron'ny général Ramanatsoa reny izay na dia ataontsika hoe attaché militaire tany Paris ary izy dia nafarana manokana mihitsy ho avy aty Madagasikara ho tendrena ho nisy ny raharaham-bahiny. Tamin'ireny fotoan'ireny dia filohan'ny bureau faharoa tao amin'ny état-major ny défense nationale teny Andohalo ary izay toerana nisy azay no nafahako ny fampikasokasoka tamina minisitra anankiroa manokana dia ny minisitry ny aty tany colonel Ratsimandrava Richard sy ny minisitry ny raharaham-bahiny capitaine de frégate Didieratsiraka. Zay zany no anisany ny antony tena hoe nananako fampikasokasoana manokana tamin'ireo minisitra anankiroa ireo dia satria za no tompona andraikitra amin'ny fanangonana vaovao manerana Madagasikara ary fanangonana vaovao avy any velany. Dikan'izany zay ny mafahako hoe niara-niasa tamin'ny colonel Ratsimandrava ary ny fandraisako koa tamin'ny capitaine de frégate Didieratsiraka. Dikan'izany zany azo lazainy hoe mifankalala tsara zahay satria nisy ny fiaraha-miasa tateoriana moa dia tamin'ireny directoire militaire reny tamin'nisy maty ny colonel Ratsimandrava dia natsangana ny directoire militaire anisan'ny mpikambana tao zay mirahalahy ary mbola ohatrany hoe ny fanerasera ny antony tena faneraseraanay dia izy nanana fifandraisana akaiky dia akaiky tamin'ny mpanao gazety. Za moa ny mpikambana tao amin'ny directoire ao samy nanana ny ministère ny sahan'ny avy
ny anahy zany a niaraka tamin'ny ministère ny ato tany ako dia ny capitaine de brigade diteratsiraka tamin'ny ministre ny raharambahiny tamin'ny fiarahako tamin'ny ministre ny ato tany io a dia zany tompony andraikitra amin'ny hoe fanomezana lalana na tsia ny gazety ivoaka ny antony dia tsotra ny fipetranapetraka tamin'izany dia hoe raha vao misy lahatsoratra mikasika mety mikasika na mamofopofona ny fitenenana adipoko dia tsy mivoaka ny gazety tamin'izany izy nefa manana namana betsaka mpanao gazety dia misy tamin'ireo namandreo mamoaka ataontsika hoe lahatsoratra mety mikasika an'izany dia tsy mivoaka zany ny gazety dia miantso ahy izy hoe mba voeranga le anina fa reny mba namana manohana anay reny fa dia zao no ataoko azy fotsiny hoe asevo soloany raha hoa le nataony fotsifotsy ataondrareo fotsifotsy le am'le nasinasivana asevo soloany fa voakako satria zany manome alalana ivoahana na tsy ivoahany gazety zay zany anisany ampifanakaiky be anay sisy rehefa tonga ny fotoana hoe tsy zay 20 mirahalahy tao amin'ny directoire militaire no andeha rehefa tonga ny enina amby jona maso eny mamasina dia hoe mba tsara ihany angampany ary raha nisany mihitsy nanolokevitra tamin'ny général ndre mahazo hoe so dia tsy mety kosa raha 20 ve ndray lahatra rehefa maninontsika raha manosolo tena anankiray satria tao mako na filoha-pirenena sy lehibe ny gouvernemente dia hoe zavatra niombonana collégial ozy ny fitenenana dia mieritreritra tokoa ny général de mahazo hoe maninona moa ndao ary ho antanina hoe mety ve zany sa tsy mety volana mengamba tamin'izay fotoan'izay dia rehefa tamin'izay fotoan'izay dia nisy ny fihetsoana ny tao amin'ny tafika ny tany amin'ny état-major fiarovam-pirenena sy ireo tompony andraikitra ambony tao amin'ny tafika hoe ho amin'ny directoire militaire ilazana hoe niendry olona zahay isolo tenany daholo be avy ato amin'ny directoire militaire ka tsara nareo ato amin'ny folanida mba manasika dia tamin'izay fotoan'izay rehefa hoe tonga teo zareo solo tena tany amin'ny folanida dia teny moa ny général de mahazo hoe zao ny antony atsoana anareo sy ny sisa dia nanangatanana rehefa nanangatanana dia zao tsara ny teneniko taminy andrimatofoloha mahatsaina ny général de mahazo tamin'ny fotoana hoe tena nanendrena ny directoire militaire alohany dia anisany zaho moa tamin'izany lehibe ny deuxième bureau dia nyteny mihitsy hoe maninona moa raha omena ny tafika ny fitondrana satria izy aro nitendrentsika eo dia tamin'izay fotoan'izay moa ny général maty dia ny tafika tsy ampiderinareo amin'izany ozy izy fa matadiavinareo hevitra hafa anaovana an'izay dia zay nahatonga an'le directoire militaire satria tsy misy hoe anankiray hoe fa maninona ihany fa dia andao ary 20 ka le 20 hoe ny solotena isaky ny foko ary ny solotena isaky ny tafika zay ny nanendrena n'le 20 dia rehefa tamin'izay zany nohon'le tonga le fotoana hoe niatsonandrareo dia zany teninjazavatra hoe zareo tamin'ny fotoan'androny natao hoe raisiny zao tsy mety izy ka manina hoa antanina ny heviny tezitra be mihitsy ny général marolahy tamin'izay fiteniko zay dia tonga dia nitsangana dia netiny daholo ny maramila andaotsika andefa velao anazy onzareo ire dia tamin'izay fotoan'izay no tapaka ny hevitra hoe andao zany ray amintsika reto no fidiana dia capitaine de brigade diteratsiraka moa no laniny tao amin'ny directoire militaire isolo tenany rehetra rehefa tonga ny enina amby roapolo jona eny amin'ny matso dia zay nahatonga azy ho président CSR ny conseil supérieur de la révolution zay zany angamba tantara mba tsara ihany mampatsiahy azy ary tena nisiny ny fifandraisana taminay mirahalahy tamin'izany fotoan'andron'izany fa dia mbola nitoy moa izy efa mbola teo amin'ny toerana io fa ny zavatra tiako tsahivina kely fotsiny dia ty rehefa tonga ny amin'ny toerana hoe lany izy ho président CSR io dia zany ho anisan'ny natsony voalohany taminay 70 mirahalahy teo zany namany teo zao tsara natao tamiko ianao izy anisan'ny nanampiahako tamin'ireny raharan'ny gazety reny ka inona ny toerana tianao asiko anao zao namaliko azy tsotra andrimatofoloha fa ianao moa zany zao ny folo eto dia zay toerana asianao dia veriky fanapoaka ny Madagasikara fa za dia tsy manana toerana manokana hoe ataovy an'izao zay zany ny tsarahanay mirahalahy teo amin'izay vanim-potoana izay Andriamatoa Andria Lemirova son Gérard ianao anisany ray petsapetsa niarana sakaiky tamin'izany filoha diteratsiraka zany ahoana no mety hoe fahatairana tamin'izao fandaozany antsika izao voalohany indrindra aloha dia avy eo koa ny tenin'izoko aman-dreny général Makavely teo miara ory amin'ny Céline Rassioka amin'izao fahalasany amiral de Dia Rassioka zao
ary miaro kosa amin'ny vady aman-janany izay fantatra kaiky kokoa ary tena fantatra kaiky tsara dia ary miaro amin'ny arema fa indrindra ny raserakista moa satria ny olona takaiky ny raseraka tsy arema daholo fa misy natao hoe raserakista dia miaro amin'izy ireny ary ny mpiara-miasaka aminy akaiky taitra tokoa tamina reny satria olona avy any Nosy be ny antso ahako hoe maty dia raseraka dia encore un canular de plus dia hoy izy anada tena mamy dia bon taitra moa za mbola teo am-pandrina dia ny anson'ny colonel Marsalin ny décane na ny vaovao marsa colonel ho fa maty dia raseraka eno izy voavy nakadosy izy dia niteny hoe tsy metimety zany marary ny andohako dia ino izy dia lasa dia ay dia marina zany fa ska marina zany izy izy akoto taitra tokoa moa satria ataoko angamba fa zay zandrony reto anisan'ny ingénieur ataoko hoe netiny didiera siraka ody amin'ny tanindrazana zany satria tamin'ny fahatanoako raha nivoaka ny aremity dia ingénieur chef de groupe tany amin'ny nucléaire tany moa dia bon asa oatra ny asa rehetrarehetra io varina tany dia indray andro nahazo telefôna nikirazana masy ny antso anahako hoe tadiavin'ny président didiera siraka anao dia fa ninona fa maninona ny tadiavina mitongava atika dia tonga tao amin'ny ambasady dia niteneniny hoe ianao ny tao marantsaina ohatra ny olona rehetra fa azo marantsaina ohatra ninona moa monsieur le président zao izy vitao ny asanao dia modian'ny Madagasikara monsieur le président c'est ma vie privée raha no ingénieur tiandafy izy za sy ny filoham-pirenena ny miteny hoe modia anao fa nizoko be zay any an-tanindrazana modia ohatra nay rehetrarehetra anao nody zay sincérien nody zay ingénieur de naval fa maninona na hoe ingénieur sasany sy mody be dia be moa niara-nody tamin'izany nody Andriamanera Soky zay te polytechnicien tamin'izany nody Abiavelo nody tantely ingénieur be dia be zay zany nody ka nohony zay zavatra zay zany tohina tokoa ny fo satria sy hoe président ny rahako ny asa fosiny izy fa zoko be ny teny taminay hoe eo ny firenenareo azahanareo mampandroso an'io fa sazany mpanao politika reo fosiny ihany ka zay ngamba nataoko hoe tena anisany nanaitra anahako koa tamina raina avoanany fahafatesany ahako dia ny eo moa dia ny telefônina ny Andriamanera Soa dia telefônina no Abiavelo toy izy Abiavelo tra malagasy tamiko hoe lasa le olona nampody asika ty Madagasikara malheureusement ozy Abiavelo aty ivelany azao tsy afaka ody fa mba atokotry ny namesika voninahitra le olona teny tamintsika hoe i Madagasikara raha tianareo na sy tianareo tanindrazanareo io aradidinareo ny mampandroso an'io zay zany anisany nanaitra na be misy tamin'izany hoe lasa zany le zoko be na nome baiko anay tamin'izany fotoana zany voan'ny filoratsiraka no resahana dia ao anatin'ny sainy mako malagasy na ny vahiny ara dia ny fahaizana sy ny fahakingana avy eo koa mangany fotsiny resaka fiteny vahiny anisany nananany trekefa zay na hainy tokoa zavatra zay ina ny mety hoe tena nanamarika teto amin'ny firenena tena namarika anareo niaraka tamin'izany filoha dia diratsiraka zany fony fahavelony général Makavelo ny anisan'ny zavatra tena nanamarika aloha dia araka ny zavatra nytenenao teo dia olona tena matsilo-tsaina ny président Didier Ratsiraka tena matsilo-tsaina ary nisy fotoana tamin'izany izy mbola minisy ny raharaham-bahiny atao Kadivato izy mipetraka dia nisy fotoana nandehanako tany an-tranony dia ndraisy ny tany ambony fa tsy tao ambany tao amin'ny salony dia voaniditra ny varavarany dia gagabe rindrina telo boky fotsiny mandrapatonga ry amin'ny ataoko hoe ry atra amin'ny valindrihany ry ambony ry de za tena olona miondana boky mihitsy sy rangaty ary tsy magaga tena hitanao mihitsy le olona hoe tsy manana fotoana mihitsy ho ariana fa tena hoe mikatsaka foana zay ampitombony fahalalana ananany mba hahafahany ataontsika hoe miady hevitra voalohany indrindra ary ahafahany manana hevitra aroso any amin'ny sehitra iraisam-pirenena ty koa mbola misy zavatra anankiray hoe tena tadidiko tsara tamin'ny telo amby fitopolo sy sivanjato sy arivo ako nahazo fanasana tamin'ny gouvernement américaine dimy amby efapolo andro any tany États-Unis ary tamin'ny fotoana alohan'ny odiko dia nandalo tao a New York tao amin'ny ONU dia rehefa nandalo tao dia niaraka tamin'ny maso voitsika Andriamatoa Blaise Rapetafika
dia niarany sakafo tamin'ireo ambassadeur africaine vitsivitsy zao tsana nataon'ireo le ambassadeur africaine miasa tany reo hoe sambatra mihitsy nareo izy manana ny ministre ny raharaham-bahiny iny a fa tena gaga mihitsy zay izy a amin'ny fahaizany mandahateny sy ny fahaizany mandritsy lahatra fa tena reharehanareo malagasy azonao neritreritra tsara amin'izany fa tena ohatrany hoe mba midobodoboka ny vonoany anaty any hoe ny africaine tena mba mandrandratsika manana ny toerany manokana ary zay zavatra zay a anisan'ny tena mampiavaka ny amiral Diderot-Tsiraka nya eo amin'ny fiainako olona roa malagasy anakiroa ny tena hitako hoe ny tena nanitona ny saiko mihitsy ary ohatrany hoe nanana fifandraisany tamin'ireo moa dia ny amiral Diderot-Tsiraka amin'ny fahaizany na ny teny vahiny ny mandretsy lahatra sy ny pasteur Richard Andriamanjato ireo olona anakiroa ireo tena miavaka raha samy miavaka amin'ny mpanao politika satria tena mananjay ary za mino fa ny mahatonga ny amiral Diderot-Tsiraka te hoe tena tia mamaky boky tia mandalina tia mamaky afaka tia mikaroka dia satria efa manana an'izay tanjony zay hoe indrindra hoe amin'ny filoham-pirenena tsy maintsy manana hoe fomba andrisana lahatra an'ireo mitovy sarangaminy zay filoham-pirenena ny velony ary anisan'ny nampiavaka azy ihany koa no nitadidiko azy dia tadiditsika tsara tamin'izy nanao ny accord de coopération hoe iny moa nahatonga an'ireny le fihetsiketsena tamin'ny fitopolo reny hoe dinam-panandevozana io ny antony dia hoe tsika ve maleo tena dia hoe mbola misy frantsay any amin'ny gouvernement sy ny sisa dia rehefa tonga nyreny tamin'ny 2017 reny fihetsiketsena dia anisan'ny mitondra ny délégation izy nakany à Paris anovany zany fifanarahana malagasy sy frantsay tahaka n'inona ny tsenan'ny olona azy teny vato ngamba ny fahatongavany capitaine de brigade Diderot-Tsiraka ministre ny raharaham-bahiny tamin'izany taona tany tena mitovy lenta mihitsy amin'ny tsenan'ny olona ny Barea rehefa nazo le fandritrena teo tsika tena zava-dehibe mihitsy zany hoe tena lasa reharehan'ny malagasy zavatra anakiroa ihany koa mbola zavatra anakiray ihany koa mbola tiako tsahivona teo minisy ny général Ramanantsoa tao amin'ny gouvernement ministre anakiroa ny tena nisongadina dia ny ministre ny atitany ny colonel Richard Ratsimandrava ary ny capitaine de frégate Diderot-Tsiraka izay ministre ny raharaham-bahiny samy nanana ny tena hoe sehatra ny velarany sy atao hoe ny tiavan'ny olona azy mihitsy izy mirahalahy reo ary zay no ataoko hoe ohatrany hoe mba nanana ataoko hoe vitana angambany hoe fotoana nanana fotoana tena hoe mifampikasoana akaika tamin'ireo olona anakiroa reo tiako ny marihana ihany satria tena moa mpandalina tantara raha teo dia hoe fotoana tahaka tony mba tsara ihany misy zavatra hoe tokony ho fantatry ny olona didy anisany tena nanoana nitsangakevitra ny colonel Ratsimandrava mikasika ny fokon'olona ny capitaine de frégate Diderot-Tsiraka tamin'izy ministre ny raharaham-bahiny ary anisan'ny resahana amin'ny rahalahy mihitsy izy zay hoe zany ozy izy anisan'ny nanoana ny colonel Ratsimandrava ny momba ny tsangakevitra momba ny fokon'olona hitantsika amin'izany fa misy zavatra tsara ihany mba fantatry ny olona fa ndraindray manko ohatrany manana heritreritra hoe tena nifankativy izy mirahalahy reo tena nifandray izy mirahalahy reo teo amin'ny lafin'ny asa aloha dia azo tsorony fa tena nifandray izy ary raha nisy ny olona tena akaiky ny général Ramanantsoa tamin'ireo tao amin'ny gouvernement tany dia ireo ministre anakiroa reo ministre ny raharaham-bahiny sy ministre ny atitany Andriamatoa taliny kabinetra ny fiadidana républicaine Madagasikara teo aloha ianao ny arena sakaiky inona no mety hoe hita fahitanao ny tena nanamarika zany filoha Diderot-Tsiraka zany na teo amin'ny fiaraha-miasanareo na tamin'ny fotoana tantanan'ny république indroa metoana zany sarotra moa namaly an'izay fanontaniana zay ny antony Diderot-Tsiraka angambany any olona fantatro nahay eran'izao tontolo zao anisan'ny collaborateur nizany Georges Abes zany quoi le père de l'enrichissement d'uranium civil tany France. C'était un homme. Diderot-Tsiraka, c'était un homme à plusieurs facettes. Et au aloha les hommes politiques. C'est une bête politique, izay kosa sy azo lavina. Matoa lany natetika izy natetika directeur de campagne. Diderot-Tsiraka zany il a l'intelligence d'être une bête politique efa tonga ny fifidianana. Miatrika vahoaka ary sy mba miampahapa misy miteny zavatra tianao zay sy ny heviny. Zavatra faharoa angambana za ia l'homme d'état. L'homme d'état
lazainy ray aman-dreny général Machiavelli teo sarotry anie tamin'izany fotoana zany manao révision des accords de coopération tamin'ny la France mandroaka ny miaramila français teto miala amin'izao ny franc zavatra sarotry anie zany tamin'izao ny fotoana zany efa homme d'état izy raisiny andraikina amin'ny tena navahinanako satria zay moa zahaka izy kely sy ohatran'ny général reo nafa fosy volo ary hoe tena navarinanay misy hoe ny stabilité monétaire malgré ny embus zay napetraka taminy de hoe stable ny économie malagasy afaka nyvelona Madagasikara zay le homme d'état angambany hoe sy mba mivazivazy misy et puis le militaire que j'ai connu c'était l'homme de rigueur vao misy zavatra atao miaraka ny Didier ka hoe anao zavatra ohatra anao ny andécalé ka na anao an'izao c'était l'homme de rigueur il faut toujours vérifier na information ary omenao ny Didier ka amin'ny romaray satria alina be izy vao matory est-ce que vous avez vérifié d'abord c'était un homme de rigueur qui ne laissait pas passer quoi que ce soit manao ny accord tamin'ny FMI banque mondiale zay tamin'ny fotoana androny edageda ihany le document sy napoisiko hoe za mba manome résumé anazy no vakiny daolo izy mianaka eto misy faute d'orthographe c'était un homme de rigueur et angambany zay sy kely c'était un ingénieur il faut pas oublier que c'était un ingénieur du génie naval za moa sy nahafantatra anazy tany amin'ny 72 fa tateorinao va nahafantatra azy c'était un ingénieur za président Zerama tamin'izany fotoana zany dia ny arrivé ny andécaleka moa toerana anankiray ihany de niteny taminy aho hoe monsieur le président toana terroriste bombe ny hoe tsy manana électricité isika de manaova point de flexion izy de moa ny calculinay ingénieur manao point de flexion avaratra Tananarive iny de nisy mpiasan'ny banque mondiale ndray mandeha tonga ny teny hoe c'est d'accord amin'io zay izy Didier comment c'est d'accord amin'io ianao n'oubliez pas que je suis un ingénieur de teny moa le anany banque mondiale hoe ka zay banque mondiale moa miteny bon monsieur Angelo Mouvassan no izy mon sonaka raisy ny tableau écrivez-moi l'équation hyperbolique de la ligne nataonao tahitra daholo ny olona bon nanomboka nanohatra moa zany lazako hoe c'était l'homme complexe olona fa fitopolo taona izy am'zany il écrivait encore des équations hyperboliques nanaovana ny ligne de ny andécaleko raha miteny anao izy le olona sahatramiko ny feanazy tokana parce qu'il y avait l'homme politique raha tisika na sy tisika l'homme politique Didier Siaka a éveillé la conscience nationale nanohatra ny boky mena izy be de be manakina ny boky mena tsy ilainay ny boky mena sy tianay ny boky mena fa malasiny ahako fa ny zavatra tao anatin'ny boky mena io nahafantarsika fa misy zirconeo mety Madagasikara manana ny Bermuda sika manana ny any sika manana an'izao eo sika voagaga daholo ay ve manakariny tsika ty ça c'est quand même la bête politique qui a éveillé les consciences na izay ingénieur j'étais ingénieur pétrole moi talolohany zay niasa tao amin'ny institut français du pétrole nanao ny évaluation de réserve pétrolière tamin'izany fotoana zany Madagascar de gaga be téléphone Didier Siaka tamin'izany hoe izao ve ny réserve pétrole sika dika ty to fantatry le rangaty atramina réserve na pétrole donc c'était un homme de rigueur zay mahatao anao sarotry ny fena azy ambanko tokony hoe izao Didier Siaka zany c'était non multifacette raha nimesaka tafiky sika azadino esaka moa miteny an'izany hoe Didier Siaka zao c'est l'homme qui a modernisé l'armée malgache avec les MiG avec toute la défense antiaérienne de Madagascar les submersibles to besaka ny réforme nataony tao mitafika tao na ny union organisation mitafika malagasy c'était un militaire hors pair fandiniako azy général nangamba mahafantatra zany koa za mosy de miaramila fa mahita fosiny ahako hoe nanana migy sika pour une petite nation comme Madagascar armée jusqu'à dachana am'izany fotoana zany ataoko angamba fa c'était un militaire qui pensait à son pays puis général nangamba mety tanamafimafy anazy en tant que militaire inona ny nahatonga ny choix
iarme ny gouvernement malagasy tsika tamin'izany fotoana zany mais je trouve que ho anatanoa zany c'était une époque où je sentais que mon pays était une puissance azonao tamin'izany fotoana zay mbola tanoa moa zay hoe mahainao ny Didier Siaka zany manao ny discours de la Havane hoe nous sommes des non alignés mafy ane zany tamin'izany fotoana zany hoe nous n'allons pas nous aligner avec les États-Unis ni avec les Russes zany ane tamin'izany fotoana zany le monde était bipolaire nefa izy sananao zany tany amin'ny discours de la Havane ohatran'izany koa ny discours tany Nations Unies averina aminay ny taninay les îles éparses c'est pas donné à tout le monde tamin'izany fotoana zany tamin'izany fotoana zany béni oui dolo ny olona hoe monsieur la France eny malala Didier Siaka dit donnez-nous nos îles azonao ary magnano koa azy sitrakao nanomboka ny francophonie bon za moa zany nasainy nitady boky zay aho c'est-à-dire que lititsan'le boky de nameko azy za nanatena hoe i François Mitterrand ifidiny i président Léopold Sédar Senghor anao ny discours d'ouverture de la francophonie tany Versailles de gaga be koa i Didier Siaka président Didier Siaka nanao ny discours d'ouverture du francophonie tamin'ny andron'ny François Mitterrand avec une éloquence particulière c'est-à-dire que le auteur nanaovany dissertation teo masin'olona rehetrarehetra teo fa tena zako hoe ka miteny anao izy le olona sarotra il part de la littérature à l'armée à la politique à l'homme d'État et à la littérature kinona nolazaiko anao za sy nahita oloatra anazy loatra am'izao à part Andriamazato lazay ny zokobe tato qui était aussi un mathématicien qui était tout Andriamazato Richard hoe miaramila no nidiran'ny filoratsiraka teo amin'ny sehatra politika taorian'ny fihetsiketsehany mpianatra tamin'ny volana May taona 2017 dia voatendro minitry ny raharaha-mbahiny izy teo amin'izay tontolo politika izay inona ny tena hoe anisany nampisongadina ny filoratsiraka ankoatran'izay volazantsika teo aloha zay ny zavatra azo lazaina aloha ampiko kely ny tenin'ny avako teto le mikasika ny maramila hoe tamin'ny androny no nisy ny nampidirana nyroplanina MiG teto roplanina koréana izy ireny tamin'izany ako lehibe ny deuxième bureau sy lehibe ny sécurité militaire tao amin'ny état-major ny fiarovam-pirenena dia rehefa tonga ireo fitaovan'ireo dia tena nanaja tanteraka ny espace aérientsika ny vahiny rehetra tsy maintsy mangataka alalana vao mahazo misidyrepony Madagasikara noho ny fahatongavandreo MiG reo dia nangataka taloha zareo dia tonga dia mandalo fotsiny eo tsy miraharaha satria tsy nanana hoe isy afaka hanendrika azy ary zay tena mariko kosa aloha zay tamin'ny androny tena hoe najaina ny espace aérien ny Madagasikara no ny fisin'ireo MiG reo zay aloha dia zavatra tena tsy azo laviny zay zavatra fa tena ataoko hoe tena zava-dehibe tena zava-dehibe ny fanontanianao teo moa makasy any hoe teo amin'ny hoe miaramila izy dia niditra teo amin'ny sehatra politika dia avy eo lasa minitry ny raharaha-mbahiny inona ny tena namarika ny filoratsiraka teo amin'izay sehatra raha-politika izay natadio tsara fa ny amiral Didier Siaka mbola capitaine de corvette izy tamin'izany no voatendry ho attaché militaire tany amin'ny ambassade de Madagascar tany Paris enina telopolo taona angambany raha tsy diso zay amina attaché militaire zay dia mazava loatra fa efa nanana fifandraisana amin'le firenena maro zay hoe tany amin'izany lafiny zany attaché militaire zany tsy mionona fotsiny amin'ny maharamila azy fa mety miditra ihany koa amin'ny lafiny hoe ataontsika hoe fifandraisana maneran-tany relation internationale ary tena tsapa mihitsy fa tamin'izy tao amin'izy hoe attaché militaire zay no efa nanana vinavina nataoko hoe tsirikefitra hanana toerana ambonimbony tokoa rehefa miverina tia Madagasikara satria profonjany vao miverina izy ka ataontsika hoe lasa filoam-pirenena zavatra voalohany natony dia nanova ny fifandraisana le mahazatra taloha lasa mitodika anakany amin'ireo firenena ataontsika hoe sosialista anisan'izany ataontsika hoe ny Korea Avaratra ary raha nametraka ary ny boky mena sy zany izy dia anisan'ny zavatra tena misongadina le hoe miankina amin'ny herin'ny tena zay le Douche mantsiny ihany Kim Il Sung ary tena hoe nieritreritra mihitsy izy ny anana ny vahoaka malagasy ny malagasy rere anaty mba atonga azy atoko tena
indrindra firenena manakarena manana ny toerany manokana mihitsy raha milafin'ny stratégia ny fisiany Madagasikara aty amin'ny ranomasimbe indiana aty amin'ny ilany atsinana atsimo-atsinanany ny Océan Indien ny ranomasimbe indiana tena zava-dehibe mihitsy zany zavatra any ary tena tsapa mihitsy fa tena efa niomana izy no tonga satria manoatra boky mihitsy zany tsy moramora zany manova ny paikady rehetrarehetra amin'ny fifandraisany rehetrarehetra tsy mora zany hoe ny président Didier Ratsiraka olona niomana ho tonga hitondra ny firenena ho tonga filoam-pirenena ankoatr'izay moa izy a efa nanana ny fahaizana mampahalalana hoe tia manadiady tia mandalina tia mamaky boky tia mamoaka hevitra ary anisany araka ny efa lazako teo hoe anisany tena tataoko hoe mba tsy tenenako hoe nitokafany olona fa tena hoe nanajany olona azy amin'le fahaizany mandrehitra lahatra sy mandroso hevitra zay misy lanjany ary sady mafonja ataony any amin'ny sehatra iraisam-pirenena araka ny efa nampatsahivony namantsika teo ihany dia hoe reny hoe resaka ily zay pasitra tsy ny namany reny ny fanovana ny dina fifanarahana tamin'ny frantsay sy ny malagasy zava-dehibe daholo inge zany ary tsy mora fa tena hoe tsy afaka hanao an'izany mihitsy ianao hifanandrana amin'ireo olona ireo raha tsy olona manan-kevitra olona nandalina zavatra marobe ary mahafantatra indrindra ny atao hoe relation internationale zany hoe fifandraisana eran-tany raha tsy mahalala an'izany relation internationale lalaovin'ny olona fotsiny ianao ary ny andriamatoa Didier Ratsiraka ny président Didier Ratsiraka azo lazaina fa tena nahafe afaka miteny mihitsy hoe tena nahafen'izany izy ary matoa izy a mbola hoe manana saina matsilo sy maranitra na dia tamin'ny taonany teo ary hita tamin'ireny fandarana farany manandraisany anjara reny dia tena hitanao hoe tsy miova anisan'ny zavatra tena ataoko hoe raha ny tenako manokana anisan'ny derako azy mihitsy a le hoe na dia mitomba ary ny taonany ny farany hitatsainy tsy miova mihitsy ny fitadidiana mbola ao daholy ary zany zavatra any tena zava-dehibe raha tsy olona tena hoe zatra mandalina tia manitatra fahalalana tsy tonga amin'ireny tanjony reny andriamatoa taleny kabritra miarina sakaiky ianao ahoana no mety hoe sehatra ara-politika tamin'ny fiarahanareo miasa teto amin'ny firenena raha no fitadidianao azy za mosy hoe vitany hoe ny sakaiky tamin'ny any fa indrindra koa angamba indromy ataona zay directeur de campagne zany hoe directeur de campagne ny Didier Ratsiraka zany a dia miteny aminao fa sarosarotra ihany ny antony a na sara le toerana à part Pascal Rakotomavo visy ny olona tahaka an'le toerana satria io ny bediny voalohany misy zavatra tsy mety ny saina tsy mety zao dia iny tsy mety ny kabady sy ampy ny olona dia nao ny bedy voalohany na politika zany izy any fahitako azy a c'était vraiment la bête de la politique na amin'ny politika ivelany zany a naty politika tato anatiny mafy ane nitondra firenena zany za mosy teo fa izoko be angambany teo tamin'ny nahafatana sy mandriava zany a on était au bord de la guerre civile nefa toko angamba fa noho ny fahendreny lamina ihany firenesika ary toko hoe lamina stable jusqu'à 91 tany amin'ny 91 tany sika vao mbo niesika fa stable sara ny firenena nisany sy fitovikevitra zay angamba nitako voalohany amin'le mpanao politika le mpanao politika faoty zay lazaiko anao zany c'était une bête politique tamin'ny discours de la Havane zany mitabataba dolo ny olona sy raha iny fa nanay ny hevitra edy zao ny hevitra Madagasikara makana amin'ny Nations Unies izy tadidiko sara misy tamin'izao farany teo a ny États-Unis ny teny hoe téléphonanany ambassade des États-Unis nareo malagasy a tsy maintsy mifidy condamnation de Cuba Chine sy Corée du Nord zay moa ny baikiny américaine ny ambassadeur des États-Unis qui m'appelle dit madame l'ambassadeur za sy afaka handray an'izay baiko zany koa hibaiko ny filoham-pirenena mpandraso fa afa mifoy izy a dia teneniko anao ny valiteniny malagasy izy moa fa matoa dia naraina be a nasiky napetraky ny ordonnance teo ambaravarany teo hoe mba miasoa ny directeur général mainky ianao a avao mifo dia niaso anahy moa izy hoe zao a isy votany amin'ny Nations Unies androany ny américaine mangataka à ce que nous condamnions la Chine, Cuba et la Corée du Nord. Et oui, ce président, oui, on n'a pas d'ordre à recevoir de qui que ce soit.
zay la mety politika teneniko de ahoana président no atao zaho izy atory za président je vous donne 3 options alors tu prends les 3 options que tu as faut méonako za que sur la Chine on va faire la politique de la chaise vide proposition sur Cuba on va s'abstenir et sur la Corée on va s'abstenir de voter et là zay tsy fa mety donc j'appelle les ambassadeurs moa hoe zao ny voatsika ny amin'ny Nations Unies eveanao am'zany zany na baiko na firenena matanjaka ary manany maizy azy Madagascar efa hanao politique de la chaise vide sika on fait la politique de la chaise vide zaho mba tiako fa miazokozoko moa zao fa fosiny voliko mba tiako nizandra théorina efa misy ny hevitry Madagascar mba isa misy hoe zao ny hevitry ny malagasy fa sanaiko ny beko ny asisy ny ary zay zany mba tsy fantako aman-dreny moa anao avakavelo général na tsy fantatra ahoana ny fizeranao zany tamin'ny 1972 sahala am'zany fa manahy ahako ho bekon'olo sika fa mbe miangavy an'zandrikely rehetrarehetra fa indrindra na mitondra am'izao fotoana zao hoe mba azohoy ray olona Madagascar ny Madagascar tsisy mahamenatra an'io hoe asisy firenena migadra zany eo raha maneho ny hevitry sikasika izy ampigadra sika tsisy firenena migadra zany eo fa asehoy ny hevitry sika zay ngamba no tiako lazaina anao izy de nanao ny heviny efa tonga eny manko ny tena ahafantaranao hoe manahoana ny eo amin'ny politika efa mibaiko ny avy any tia ny vote tangatana aminareo non quand il dit non c'est non azonao efa natsitsikitsika teo ihany ny lesaka boky mena na livre rouge anisan'ny nafantarana vahoaka malagasy ihany koa an'izany filoha amiral de Diratsiraka zany inona ny mety hoe azo amitinana na hoe inona ny mety hoe tombontsoa azon'ny malagasy raha ohatra ka tafapitraka hatramin'ny farany zany io boky mena io teto amin'ny firenena filoha Ratsiraka zay mahitsy fomba fijery tsy nanaiky ny ozongozona tamin'ny heviny mitondra avo zany lazan'ny Madagasikara zany le izy iny boky mena de iny fantatsika amin'ny boky mena iny de iny le boky kely mena mena iny de nisy anankiray lehibe fa iny boky mena iny iny ka mbola nisy boky anankitelo lehibe tena niditra amin'ny Tsipriny ny anisan'ny tena tadidiko indrindra tao anatin'izay le hoe boky anankitelo tena miditra amin'ny Tsipriny de ny lafiny fampianarana inona ny zavatra hita tao anatiny le lafiny fampianarana tena napetrapetraka miainga tamin'ny boky mena zany fa hoe raha vao tonga eo amin'ny tanjona hoe vita ny primaire ohatra totrika hoe afaka CP de efa tena misy karazana hoe inona no lalana asa azon'ireo ankizy na vita CP atao efa voavinavina tamin'izany raha ohatra indray zay ka tonga tany amin'ny classe de 3e hoe afaka BPC inona indray ny sehatrasa atonona an'ireo tanora nahazo BPC de aveo indray tonga any amin'ny terminal mandrapatonga ny université zany hoe raha vao nahita fotsiny an'izay zavatra de tena velom-panantenana mihitsy hoe raha izao no tena tafapetraka ary ohatso vita ao anatin'ny ray andro de tena ho lasa lavitra Madagasikara satria ny antony tenenako an'izany ny filoha Didier Ratsiraka zany tena nahatsapa fa hoe ny anisan'ny sehatra anankiray ampandroso firenena de ny lafiny fampianarana ary zany tena hita mihitsy tamin'ny Tsipriny rehefa nahita an'izay zavatra zany hoe tsy misy olona verivery fotsiny eny an-dalana io na vita CP de inona ny asa atonina azy na vita BPC de inona ny asa atonina azy na vita afaka baky izy de inona tonga eny amin'ny université zany rehetrarehetra zany ary zay ny tena anisan'ny tena hoe nampiavaka azy ny anisan'ny karazana ataoko hoe nampitovy azy tamin'ny filoham-pirenena tamin'ny république voalohany Andriamatoa Philibert Ratsirana zay nanisy lanjany lehibe de lehibe mihitsy zany hoe fampianarana zany tena nisy asiny tena nisy lanjany tena nisy dikany ary anisany tany première république zany ko mbola nianatra ary efa nandeha tany ampiton-dranomasina fa ny zavatra tsapa rehefa tonga tany ampiton-dranomasina ny mpianatra malagasy de anisany mahay satria tsara mihitsy ny fampianarana tamin'ny fotoanandrony tamin'ny république voalohany zany satria tena natsena zany mpampianatra zany anisan'ny tsara karama indrindra teo amin'ireo mpiasam-panjakana tamin'ny andron'ny première république ary zany rehetrarehetra zany ny tantara tsy fanadiny tompoko satria raha tena misy hoe miantoka ny hoavy ny firenena anankiray de ny lafiny fampianarana zay tena apetrapetrako tsara mihitsy zay zavatra ary tonga de fantatra fotsiny hoe na nisy lanjany an'izany ny tao anatin'ny boky mena
hitantsika tsara fa tamin'ny andro n'andriamatody de ratseraka no nametraka hoe nasiana université saparitra zay zavatra hoe oka mba hiparitaka fa tsy eto Antananarivo fotsiny hoe nisy université ndikan'izany nge manisy lanja ny fampianarany hoe nanisy CEG nanisy anzao nanisy anzao zava-dehibe loatra ary za eto de manao mihitsy raha tena tiana androso tompo ny firenena ary mampandroso firenena anankiray a de ny lafi ny mpampianarana ny voalohany riny niezaka tena hoe tokony ompana niezaka ao anatin'ny fitondram-panjakana de ny lafi ny fampianarana io no hoavin'ny tanora io no hoavin'ny firenena ary zay indrindra ny tena tokony hoe tsy tokony ataontsika latsa-danja mihitsy any lafi fampianarana tena ary ny olona ampianatra tena mahazo fiofoanana tadisiko tsara fa za mbola tany amin'ny service civique ny service civique de mitana sekoly a amin'ny ambaratonga voalohany reny ny mpampianatra zany hoe reo maramila anao fanompo-pirenena de ataontsika hoe manana BEPC de miofana eny feno rivo miofana mba hananana le fomba fahaizana mampita fahalalana zany hoe manana pédagogie ny olona afaka baka miofana teto amin'ny teto am-pefilo teto amin'ny N3 atao inspecteur manara-maso andreny mpampianatra reny isaky ny ataontsika hoe compagnie de service civique anankiray de manana sekoly ambaratonga voalohany 5 na 10 zahay sahanay za moa ny tompona andraikitra ny fampianarana to amin'ny service civique rehefa niasa teto Antananarivo to amin'ny atomajoro ny service civique de tena nanara-maso tsara mihitsy tena tsy zavatra tena hoe tsy nataoko toto mihitsy tompoko ny fampianarana fa ny olona mampianatra tsy maintsy manana pédagogie miofana ary ny zavatra tena anisany nampandeha ny fampianarana tamin'izany fotoana tena de mbola anisy mihitsy reo olona manao fiasafana zany hoe inspecteur pédagogique tena mandeha mitety sekoly mijery ny ataontsika hoe ny boky mpampianarana ny cahier fanomanana ny lesona ho atao zavatra ny asa moa zao fotoana zao raha mbola mihitsy ny zavatra any fa fonja mbola tena tompona andraikitra atao amin'ny service civique mikasika zany no anisan'ny voalohany tadiavika aiza le cahier misy hoe tam'izao a reto ny taranjana ampianarana de misy cahier manokana mihitsy aza atao ifandimbiasan'ny mpianatra ahitana hoe tena nanaraka marina le programme ave le mpampianatra ary manahoana ny fahajanaka izy zany eny tsara marina am'izao fotoana zao hoe tantara no resahantsika tompoka olona anankiray zay tonta teto amin'ny firenena no zavatra resahantsika de ozy hoe ny tsara tompoko tsy mba fanadino ary ny tsara fakatahaka fa zany zavatra ilain'ny firenetsika zany makasika ny boky mena inona no mety hoe lesona soana ary mbola tokony hipetraka mandrakakitry tao amin'ny tany républicaine Madagasikara anisan'ny nametraka an'izany ny filoha amiral Didier Ratsiraka za aloha sy namaky ny boky mena ohatra mampihomeanao ngambany zany satria nisy foavena tao amin'ny CSR tamin'izany manandafo akotonena moa tompoko lahy tamin'izany président ny commission industrie de nanao exposé na justement ny secteur industriel là de tezitra be manandafo hoe olona sy namaky ny boky mena ve aloha izy manandafoka de makafaka an'izany za moa sy niteny fa avy teo kosa avy teo avy namaky ny boky mena namaky ny boky mena nala teo tao mandra-pahatonga New York nandeha avion iny nataoko lecture tanaty roplanina ny boky mena araka lazaiko anao tao a ary mana ny tenen'ny zoko be ato hoe anisan'ny zavatra be dia be ny voasoratra tao hoe sy mahavita tena ny firenena anankiray tsy iverenako angamba ny fampianarana nasahan'ny zoko be teo satria zahay zao ny anisany produit ny Philbert Sranana tamin'ny section technique et mathématique tany amin'ny lycée technique ny Alarbi ny olona nivoaka ny lycée technique ny Alarbi tamin'izany tonga tanandafo manao matsiko matsipe miome mahita ny fianarany vazaha hoe zao ve mba fianarana ataonareo tsy avo leta tokoa tamin'izany ny fampianarana de notoizan'ny zoko be teo moa le izy ka sy iverenako fa ny teneny kosa angamba momba ny boky mena teo angamba ny malagasy vao nahasapo hoe ay manakareny ty firenena sika tika teo vao nahafantatra dolo ny olona hoe misy ny Bemlanga zany misy an'izany Simro hoe misy an'izany Ilmenite misy an'izany Terrare misy an'izao rehetrarehetra zao ny potentiel énergétique Yandekaleka Namorna Saofika be de be misy ny zavatra nananana conscience eo vao tonga saina ny malagasy hoe ay misy an'izany tokoa ty firenena malagasy tikatra besaka moa ny manakina hoe boky mena sisy ilana azy zao ela milaza aminao manakina ny boky mena fa mbola ziony Yandekaleka ny mapetra ny Tananarivo zao mbola isaofoka ihany no atao
zany anisany zavatra mampalahelo a zany saofika zany a centrale de 300-700 mégawatt nosony aviko tamin'za président Zama tamin'ny dans 2000 angambany 2021 sika zao amin'ny lasa manomboka saofika nefa sika délista isanandro anefa saofika zany fa ao anaty boky mena zay aloha de hitako hoe zavatra mampalahelo hoe za koa sy miteny hoe vakio ny boky mena misy zavatra be de be ao ohatra fosiny meko anao hoe sy miroro manana willoty sika zao stocké ao isaka moa miteny hoe adao anamboatra lalana anamboatra pipeline hoe nefa sika sy manana azy io fa maninona moa izy io anaovana teo mix sur place le stockna menaka ao sy miroro ao de tahita câble makatikatra moa koa mitransporter ny énergie électrique tsy zay manao lalana na manao anina nefa zany zavatra ao anaty boky mena ne hoe zavatra maromaro zany le boky mena zany a indépendamment ny fitiavana politique ny DDRC ka ataoko angamba fa ho anahy manokana c'était un bon mémorandum pour connaître mon pays zay fahitako azy ary be de be ny olona fantatry manao hoe rasy nisy ny boky mena tsy nahafantatra fa misy pétrole eto Madagasikara io efa ndresadresaka lafiny ara-sosialy ihany tsika teo zay a mialoha nidirantsika amin'ny zavatra hafa anisan'ny nanao tamin'izany hoe lafiny sosialy zany ny filoratsiraka raha sy diso tamin'le filarana vary tamin'ny nandalo ny krizy anisan'ny nanome vana ny lafiny sosialy mba afaka asiana sombotsobo tantara veny ny fitsizovan'ny filoratsiraka n'izany lafiny sosialy mbahoaka zany satria amin'izao fotoana zao hitantsika fa raha tsy mary latsa-danja zay sosialy mbahoaka zay eto amin'ny tany repoblikan'ny Madagasikara mazava loatra anisan'ny nametraka ary taditsika tsara ngamba raha mato Céline Ratsiraka sy ny raha vaviny mivadiny généraly généraly efa minisy ny Raverson Mahasambo izy miraha vavy a tena niteteny ty Madagasikara ty mihitsy nametraka an'ireny hoe fitaizazazana zaza madinika ireny ary tena niompana be de be mihitsy tamin'izany hoe lafiny sosialy zany reo vehivavy tao amin'ny aremareo tena anisany tsy nanadino mihitsy zany hoe lafiny sosialy zany mihitsy ane zareo asa mbona tamin'ny andro ny Didier Ratsiraka ihany ny président Didier Ratsiraka na tsatsika an'ireny hoe tsakipopy reny fa raha diso ny fieritreretako ny tsakipopy ina moa le tsakipopy fa ohatrany zavatra ataontsika amin'izao fotoana zao hoe fanalana fahasahiranana an'ireo le olona tsy manako hoanina reo olona tratrany kerea reo tsy de misy hoe zava-baovao makaizany amin'izao fotoana zao hoe raha ohatra oharina amin'ny zavatra zay natao a tany amin'ny deuxième république ny anarana mety miofa ny fomba mety hoe mitovy ihany fa ny anarana mety hoe samy hafa zay indrindra mantsy le tanjona ane mitovy fa ny anarana no samy hafa za afaka miteny mihitsy hoe raha mato Céline Ratsiraka sy raha mato Ravelson raha vaviny anisany tena niezaka mihitsy mikasika an'izany lafiny sosialy zany tsy azo atao hoe hoditsita fotsiny tantara mipetraka nge zany fa tsy zavatra hoe foroporoniny na hoe te anaso azo tsy hany mihitsiny amin'ny mampandalina tantara mihitsy ny tenenako an'izany ary fotoana mihitsy tokony ampahafantarana ny olona kosa hoe inona mba lafy tsara ny vitany inona ny zavatra tsara nipetraka inona ny zavatra mbola nitohizana hatramin'izao zany rehetrarehetra zany zavatra ilaina satria rehefa miteny zany tantara zany ianao de hoe lasa tsy mba fanadino iainana ny ankehitriny hitsondrovana ny hoavy ka raha tena mieritreritsika fa tena mitsindro ny hoavy de hoe inona daholo ny lafy tsara mba vita tamin'izany fotoana ny république faharoa zany inona daholo inona no azo tohizana inona no azo ajanona efa tsy mifanaraka ntsony amin'ny vanandro amin'izao fotoana zao zany aniny tantary fa tsy misy hoe rehefa miova ny mpitondra de miova daolidaholo de ohatrany tsisy mipetraka ntsony le tantara le tany amin'ny lasa zany tsy mifanary mihitsy tompoko lasa ny ankehitriny ary ny hoavy raha vao miresaka tantaritsika talakabinetra ny tantara tsy fanadino ny lafiny sosialy nataon'ny filoha teo aloha zay mbola hitantaratra ankehitriny na de hoe ny anarany fotsiny no somary miova kely fa mbola alain'ny mpitondra tahaka ankehitriny ny azoko lazaina angamba aloha tamin'za tonga teto Madagasikara de laba ny lahatra menaka ny lahatra an'izao rehetrarehetra zao ny malagasy de zay sy tate Andriamanière Soa tamin'izany fa ministre de nianso anay izy président de DRC ka hoe ahoana ny hevitra fa tena makaleo sofitra misy ty filaharam-bahatekatra de sy tantely Andrianareo moa ny teny tamin'izany hoe izy io monsieur le président si on a ajusté la production aux besoins des malgaches mety ho réglé angamba io problème io
esadesaka teo moa dia hoy izy hoe ena fanao remaniement aho dia lasa ministre moa tantely anjeneva za conseilleny tamin'izay dia hanao ny ajustement voalohany production dia atao daholo moa ny programme d'ajustement sy manaparako fa tenin'ny présidentiaka tampo tamin'izay hoe tandremo ny vahoaka malagasy dia zaka inona ny tianao lazaina monsieur le président tandremo a zay ajustement ho ataonareo eo a anabotry ny vahoaka malagasy dia zavatra teny voalohany moa hoe mba asy anabotra ny vahoaka malagasy a il faut défendre la monnaie zany hoe sy anaiky ny dévaluation ninonninona lazaina efa misy banque mondiale aza kely ay dia mazava monsieur le président zavatra faharozy izy a ataovy ny hinanana hanina dia natao moa Ivra Melson moa tamin'izany ministre ny agriculture antelo Andrianarivo ny ministre ny industrie samy nandeha tany zay dia niverina aviany zahay dia entina moa izao ny document cadre économique hanaovasika ny ajustement mba sy izaly so ny vahoaka malagasy dia tamin'izay moa José Angelo Wilson angambany nanao hoe atao anao sakopy hoe pour les plus démunis satria sy mesy ampiakarana kely ny vidiny vary a mba ampamokatra ny tansa satria tamin'izany fotoana zany raha subventionnena ny vidiny vary dia hoy izy didiasiaka taminay hoe quand je subventionne le riz import ny tansa pakistanais sy vietnamien ny subventionneka fa sy ny malagasy dia maninona ka efa voninandoany io any fanjakana maninona sy ny tansa malagasy nanaovana an'izay zavatra zay dia zay marefy anaovana le sakopy lazay ny général natao ohatrohatran'izay natao dia sy vitan'iny fa tany adiniko ny anan'le tanàna any avaratra any na andeha namboly vahatany mihitsy didiarasehaka izy mivady na andeha namboly vahatany izy a hoe avady problème ny ajustement ny prix ny vary a dia andao andeha amboly koa zahay izy mivady mihitsy ny tany tamin'izay dia dia nahitany ponina marefo dia nivadiny misy nanao hoe angamba mbola tadidisika mianakavy ny akany zaza fa indrindra nytety sotry teto nanaovan'ny akany zaza hoe amozena ny ankizy marefo sy amozena ny vehivavy sahirana maromaro ihany angamba ny sahala amin'ny nyteneny tampo tamin'izao président Jirama dia mba rariny ve le rose izy magnosanahako hoiditra amin'ny taona 2 sika amla misy fivondronana sy mahita zéro mba manao classe terminale le mpianatra manao électricité sy terminale C na ny électricité asitany masona tsy rariny zany izy izy a dia andao a satria fa hainao ihany voatendry PCA ny Jirama ia 27 fivondronana sisy zéro ataovy alohan'ny l'an 2000 ny avitananareo centrale rehetrarehetra reo ohatran'izany fahitako anazy zany ohatrany hoe tena tadidiko dia ny dégâts cyclonique norofony point cyclone dao ny tanàna ny Antala iny dia coupé du monde Antala zay makandry miaravelo moa colonel Edmond zay miaraka dia hoe lasa anareo makany Antala vous ouvrez la piste satria nisy asakazo zany a ofovoan'ny piste ny Antala teo dia président hoa any any vaovao heniko avy any a fa BLU a fa mbola nisy BLU nandeha tao nisy hazo dia ofovoany piste eo dia hoy izy hoe et alors inona ma ingénieur anareo président ahoana nipetrahako amina piste avec obstacle dia izy tamiko ny vahoaka malagasy iny no vozensika satria misy maratra misy sisy fanafody any sisy an'izao any il faut qu'on ouvre à tout prix io lalana io hoy izy colonel Edmond tamiko andao lesy andeha asa moa zay nandeha tam'le Antonov 21 asa tany zay voilà on a survolé la zone eo za miasa BLU anazy hoe monsieur le président on va tenter un atterrissage sy fantatro avita ny asa vita zahay a fa sy tafita dia miverina ny Tananarivo zay na miatterrir ny Dego izy tamiko il est hors de question que vous revenez atanay il y a des malgaches qui souffrent dia nipetraka zay sy Edmond
de sy tafapetraka de andeo iverenandreo te de lever zay de tafapetraka somasara vao tafapetraka moa de j'ai déployé mon téléphone satellite de miaso anazy a tafapetraka monsieur le président il m'a dit ouf zay izy isika zay fipetrahana oplanina ihany ka nanadonao ny voaka Malagasy ohatrohatran'izany ny faisany taminay zany hoe efa misy mission atao fa misy vahoaka traboina no any sy ny fitiavan-tenanao no manandaza kokoa fa le famonjena le Malagasy ory izay ny tena tadidiko taminy zay hoe vous eo ou la technicien ou l'ingénieur na eo vous êtes capable de tout faire faites ce que vous êtes capable de faire pour les Malgaches zay tena tadidiko aloha ia indroa metona ny filoratsiraka teo amin'ny mitondra ny firenena filohan'ny repoblika ny Madagasikara dia tamin'ny taona telo amby sivifolo sy sivanjato sy arivo ny mandat voalohany dia tamin'ny taona roa sy roa arivo ny mandat faharoa vanim-potoana roa lehibe reo teto amin'ny firenena nandanja mbola vitsy angamba ny firenena teto Madagasikara indroa teo amin'ny fitondrana zany antsika iny any mety hoe nanamarika zany fitondran-dratsiraka tamin'ireo mandat anankiroa reo matony izy tafaverina teo amin'ny fitondrana dia ohatrany hoe nahita ny olona fa nisy zavatra tsara azony ray na nisy zavatra mety azo nankasitrahana teo amin'ny fitondrany fa raha tena hoe tena zavatra ratsy daholo ka io moa miankina amin'izay fijery fa tsy hoe zay manasoaso ny tia zay manao fanakianana no fahavalo fa samy manana ny fomba fijeriny ilaina tompoko ny fanakianana ilaina ihany koa ny fampirisihana kanefany raha ohatra diso tafavoatra dia samy manimba ozy ny vazazay hoe tout excès et mauvais ratsy raha vao tafahoatra ny mety dia tsy tsara mihitsy tsy mahasoa zany zay zavatra ka matoy izy tafaverina dia hitan'ny olona hoe nisy zavatra vitany nisy zavatra tsara azo ankasitrahana ary dia zay no natonga azy ny verina ary zay moa no anisan'ny hoe iveriko zava-dehibe tsy dia mora ny miverina eo amin'ny fitondrany tsy dia mora miverina eo amin'ny fitondrana indrindra raha tena hoe tsy zavatra nakasitrahanao ny zavatra natao dia sarotrarotra ihany na dia manana ny fomba ny amin'izay lafin'ny fifidianan'izay ihany ary ny eto Madagasikara za mihny fomba nisy mifankasitrahana matoa tafaverina somatsara teo izy ary zay zavatra azo lazaina fa ny tamin'ny fitondrany ny président Didier Ratsiraka dia misy hoe tamin'ny fotoana voalohany nitondrany mandra-pialany nisy olona tamin'izay voateraka dia hoe izy koa na fantatry le tanora teo amin'ny vanim-potoana io reo vanim-potoana reo anisany mba tsara ihany nareo manao famakafakany io reny le tanora tao anatin'izay vanim-potoana zay mba hantanina hoe ina moa zavatra mba tena hoe tadidinareo mikasika an'io firoam-pirenena io mba ilaina ihany mahafantatra zay ray aman-dreny manko manana amin'ny fijerinay iny zay ola hoe niara-niasa ny fanakaiky mifankalala mifankafantatra zany zavatra any mety ho hafa ny fijerin'le tanora ary zay ny mahatonga amin'ny teny izy hoe mba tsara ihany koa mba raisana ny hevitry ny tanora hoe nanahoana ny fandraisanareo azy lomototaleny kabinetra eny indreo metona tokoa izy ny tondra ny firenena ary angambany aso diso ako izy ny tena nitondra faran'izay ela indrindra ny firenena Malagasy zaho directeur de campagne indreo metona sy afianako tamin'ny 96 tonga ny empêchement zafianabe moa dia fifidianana izy ampy telo taona koa zay naonga ny vahoaka Malagasy tamin'ny fitondrana dia nanapa-kevitra zahay hoe andeo se présenter ary zay moa mathématicien retany dia manao test paramétrique zay moa fomba fanaonay manao test paramétrique lanitra sy io lany ekeny vahoaka sa sy ekeny vahoaka dia nanaonao ny calcul teo daholo na izana Pascal Rakotoma maro zay tao na ity tantely Andrianarivo na i Bienvenue Malagasy dia nanao teo dia hoe ena raha ny topologie ny vote amin'ny fin 96 lany à 50%, 51% d'idération aleo araverina izy dia samy nanapa-kevitra teo moa dia izy izy Pascal Akotomavo hoe maninona moa elala sy natao directeur de campagne avy aleo adjoint campagne moa sany Pascal fa hoainzana be ty zavasitikatra satria on va faire tous les trajets sy mesy andehanana daholo zao rehetrarehetra zao dia nao dia teny taminy moa zay hoe c'est le président maninona anao amin'ny lasaka izy vao teo naongany olona dia asianao amin'ny lasaka
teny tamiko moa zay fa inona ny antony monsieur le président samy tanora daholo zay reto a ray aminay reto no milasaka amin'ny 96 tika ty hiady atrano zahay aleo aloha no ray aman-dreny eo a vous allez temporiser tout ozy izy fa zany izy ty ny vahoaka malagasy zao izy moa mathématicien tonga taminy any zay hoe ty président ny teste paramétrique ny fifidianana ho avy a hitanay fa mety iahoana lany 51,7% ianao milasaka am'izao amin'ny vavany olonao eny monsieur le président ilasaka daholo any andriamanzato hoe Ilia Zanamasy ihany oui monsieur le président lany ianao teny moa zasy ianao monsieur le président sa angambany ianao amin'ny verina amin'ny fitondrana anisan'ny teny tamina fa sy zareo satria za taminy hoe tamenao niala teo amin'ny fitondrana ny dollara 800 francs malgasy izao izy 4000 raha sy stabiliseny io ho sairaneto ny vahoaka malagasy indray matofoloha sy hoe mahateknisianina anay ane le probleme fa mila ray aman-dreny zay a andamina n'io zavatra io raha mahateknisianina anay vitanay ne tantely financier sisy olana amin'ny Pascal Akotomavo ane manao an'izany fa mila ray aman-dreny zay de nieritreritra tany moa izy de niteny taminay izy hoe 2 jours après hoe ena fe lasaka de misy mahasamby hafa azy a sy ny fitondrana voalohany zany sy ny faharoa ina mety tena songadina tam'izay il était beaucoup plus modéré après 97 entre 75 et 91 il était le soldat le gars tena sy champ de fer admis fa tsy ny mety amin'ny vahoaka malagasy à partir de 97 il était plus modéré ny hitako zany anasa taminy zany hoe sy manao mananana loatra sony izy a fa aleo a mizery zavatra mahamarotry raisana ohatran'izany ny fahitako azy a na ny relation tamin'ny FMI Banque mondiale de ohatran'izay hoe misy zavatra ekena misy zavatra tsy ekena na tonga anazy manao misy zavatra ekena satria tao aorianany lohanay sy tantely Andrianarivo zany a il vaut mieux qu'on efface la dette politique d'effacement de la dette zay a no nahatonga anazy modéré kokoa zany a parce que ny important taminy effacer la dette pour relancer l'économie et pour redresser le franc malgache qui était le dollar était 4000 francs et bien l'autre de ampidinana an'io a de andao izy zany modération tamin'ny fotoana foana mba modéré kely kokoa izy par rapport amin'ny taona voalohany zay ny fahitako azy voaresaka teo zay mety hoe ny zavatra tsara no entin'ny filoratsiraka ny soa nataony teto amin'ny tany republika ny Madagasikara amin'izao nandaozanantsika zao iny mety hoe tatsika mety lesoka tamin'izany fitondrana dederatsiraka zany a na tonga anaty tsy tafaverina ntsony teo fitondrana teto Madagasikara iny le izy anio matoy sy tafaverina ao a de mbola misy zavatra tsaroany olona hoe netiny nataony fa tsy hoe kory hoe mbola amboletra indray de hoe tsy maintsy zany tafaverina eo everiko fa nisy zavatra tsara nataony a nakasitrany marina nge tsy ny olona rehetra kory ndray hitovy fijery io ny hoe ny olona ndray mandro tsy ndray mifo ka tsisy afa am'izay koa le fijery ao le olona hoe rehefa zao ny ao an-tsainy de io nge tsy ny tiana hoe zay hosorana tantely eny ny mamy fa rehefa nahosoranao tantely io a mbola mety mangidy any io amin'ny hafa zay zavatra ray ary ohatrany hoe ararotikely miten'zay zavatra hoe mety misy mieritreritra zao fa hoe ny général Makavely de lafy tsara ny dôly nitany amin'ny amiral dideratsiraka sintsisy tsy hoe ny lafina mety misy ny lafy ratsiny mety misy ny lesoka kanefany reny rehetrarehetra reny a zay ny mahatantara ny tantara ao ny tsara tokony avotra ao ny lesoka tokony arenina ho an'izay mifandimby eo amin'ny fiainam-pirenena de raha nahita ianao fa tia ny lesoka de areno ary tompoko fa tsy hoe efa lesoka de andao vao maika koa aletika de zavatra ray fa le izy a ny zava-misy fotsiny hoe zava-nisy tamin'ny fotoan'androny zay nge ny lazainy ary ny sofianatra ohatry ny fitenenatsika malagasy a rehefa hitanao fa zavatra tsara tohizo rehefa hitanao fa zavatra tsy nety avelao zay ny mahatonga an'le hoe
ataovy ino titseo voankazonala tompoko ka ny mamy atelemo fa ny ratsy aloavy zay ratsy hitanao a fa ratsy tamin'ny fotoanandro dia aloavy ina moa maharatsy an'izany na ho teneninao ara le izy nge ny antony tenenana le zavatra tsy nety nge dia hoe anatsarana ny oavy fa tsy hoe finiavana fotsiny te ilazany hoe tsy mety tamin'ny fotoanandro napotika an'izao na aravan'izao napirodana an'zaty napirodana an'zao tsy any fa raha matsapy ianao fa ty na karazany hoe nanimba dia areno ary toerina ifandimbiasana fa tsy ny hoe milaza fotsiny hoe lazany hoe iny nge ny tena anisany nanapotika fireneny hitanao fa nanapotika amin'ny firenena izy dia tsy ny zavatra ndraisiny teo aoriana ntsony zany nandimbiasa ntsony zany sao dia mbola misy zavatra mba azo raisina sy azo nimbiasana ihany zavatra napetraka ny repoblika faharoa ohatra zay mampandalina tantara mantsy fa tsy avy atrany fotsiny dia raisina fotsiny amin'ilay hoe ary to ohatra ntometa daholo zany teneny général Ramakavelo zany zay mety a dia lazaina ny tsy mety a eo tsika mianakavy anarina azy matoa nisy ny tsy mety fa ny fotoana ohatran'izao a dia mba hoe zay nge tonga amin'ilay fitenenana rehefa maty ve vao raha malala osy ny malagasy tsy ny hoe rehefa maty vao raha malala tantara ny resantsika eto ny azany tiako aleoko kokoa mampisongadina ny tsara ahatonga ny olona ezaka toy izay ny ratsy vao mainka mampiletika azy ngambany a nofisa ihany ny olombelona ny adinina fahaizanao misy ny lesika za kosa ngambany eo amin'izao fahafatesany amin'io aly zao a tsy hitanisan'ny lesika nisy tokoa ny lesika fa tsy hitanisan'izay ny tonga avaka eto androany satria ny olona sy tia azy fa manao anazy isanandro ka sy tanisan'izany eto aho ny lesika misy foana tsy hoe ary ny olona sy faly aminao feny foana azay foana moa nyteneniko ny olona hoe didirantsika ne ka élu à 50% 51% e dikan'izany a ny asasakilan'ny malagasy sy makatoa ny heviny a dia ny asasany koa makatoa ny heviny ka ny hevitry ny asasany sy makatoa ny heviny aveloko angamby zareo ny teny azy fizaha kosa miteny hoe mahatoa angamba ny ambola be dia be ny olona mahasao an'izany didirantsika zany a besaka koa ny zavatra tsara nataony a toy izay ny lesika nataony teo amin'ny fitondrana raha lesika be ny teo amin'ny fitondrana didirantsika angambany a tsy nahavitan'izany 22 ans zany izy eny zany a tsy mbola nisy filoham-pirenena nahavita lava indrindra mihoatra ny didirantsika chez Philbert Sranana i Philbert Sranana 14 ans et didirantsika 22 ans angamba ny asasany fahaleovatena sika izy moalanina no azy matoa tafazanina teo izy a bebe kokoa angambany zavatra sa vitan'izy moalareo a toy izay ny zavatra tsy nety zay angamba namanako azy fa za kosa sy andeha moa fotamandry a ampy angamba ny tenin'olona sy tia azy a amoaka an'izay tsy fitiavany any didirantsika ka sa numerarina anareo a amarana antsika ny fotoana amin'ity anio ity fanontaniana farany a inona no mety hoe politika tsara fomba hafanao tsara nataon'izany filoha didirantsiraka zany a tokony ho alain'ireo mpitondra ankehitriny tahaka ho hitahita tana ny firenena hiara-manana ity ny angamba raha za manokana aloha dia hoe ny fanaparitahana na ny fanapariahana ny zavatra tokony asony daholobe zany hoe tsy vangongo eto Antananarivo daholo ny zavatra rehetra fa mba hiparitaka isaparitra ary tsy ataoko fotsiny ary hoe isaparitra fa manina moa tsy andehany amin'ny fokotany ny any nge ny tena mahita ny zavatra tokony ataony ary zany eveko fa tokony zavatra tokony ho eritreretina mihitsy a zany fieritreretana hoe mifokotany any Suisse nge mitovy amin'ny fokotany io ny tena hoe mibaiko ary matoa ny Suisse tena mandroso satria tena le olona rehetra ao anatin'le faritra ao amin'le fokotany tena misala hoe mienda miambavy mihitsy a mitady hoe ina ny asoa an'ity fokotantsika ity ina ny ampandroso azy ary tena manana fanapaha-kevitra zay tsy baikony ny any ataontsika hoe pouvoir central fa tena manana an'izany zavatra any tsy hitako mihitsy ny zavatra misakana an'izany zavatra any ary zay anisany na tsy akapiroa fotsiny ny anankiray dia ny fanaparitahana ny université taloha dia tetony Antananarivo daholo zao fa manomboka miparitaka aparitaka ny sekoly ilain'izany aparitaka ny hôpitaly zavatra tsara efa ny tompoka dia tohisy tompoko ho an'ny mpitondra ankehitriny
ny fanaparitahana fa ny any tena fandriko dia hoe oka ny fanapahan-kevitra tsy vangongo fotsiny eto Antananarivo oka mba hanana ny fanapahan-keviny ny any amin'ny faritra oka mba hanana ny fanapahan-keviny ny any amin'ny commune ary oka mba hanana ny fanapahan-keviny indrindra ny any amin'ny fokotany fa tsy pepona fotsiny hoe zay tiany aty ambony aty atao dia izay ihany tsy maintsy tanterahana le talen'ny kabinetra zavatra tsara lena tahaka angambony zako hoe de ny rigueur idiasika tenome de rigueur hoe sy mba mandefindefitra misy am'za zavatra tsy mety ataonao amin'ny firenena fa indrindra anao miasa eo akaikiny meko ohatra fosiny ianao za président du conseil d'administration de Zerama dia iandro aho mandray taratasy téléphone sy hoe resaka ao amin'ny bureau mandray taratasy aho monsieur le PCA, le délestage était motif de licenciement immédiat du président du conseil d'administration. Et c'est le président. Ça lui a fallu comme nos autres démission. Ah, vous vous devez être des hommes de rigueur. Le délestage était un motif de licenciement immédiat. Amin'izao fotoana zao moa izy ianako sina amin'ny zandrikely nandimitoana fa lasa mode de gestion fa izay zany ny hitako amin'ny didiasika la rigueur efa misy zavatra atao amin'ny firenena dia ny rigueur d'abord dia ny zavatra faharoa hitako taminy ny fitondrana raha-pirenena sy afantarakavana maty ny dadatoako nisy conseil des ministres urgent nangataka ako hoe mba andevina ny dadatoako tany Amanambondro président dit non. Fa nanome ny ainao an'ny firenena ianao dia mandehana ianao hamoso conseil des ministres. Fahatelo nanao any an'izay canal de Pangalana. 15 namoa nanao an'iny profil à long, profil à large, be dia be za Rabearvelo moa ny maître d'œuvre tamin'izany za nanampy anazy fotsiny. Dia vitavitanay ny zavatra natao. Dia niprésentena anazy ny programme dia nanao résumé zahay dia hoy izy didiarasika que je comprends pas adinonareo nga fa officier de pont ako inona ny diran'izany ary le pont any le manosika an'le barge na 1000 tonnes io no détaillé ny zavatra iny en tant qu'officier de pont tsy mety amiko zavatra nataonareo izy tamin'ny Rabearvelo izy Rabearvelo hoe bon io ny vitanaiko non tsy mety amiko izy le fomba mahitsy fijery zany mahitsy fijery tsy vitan'izany andeha amin'ny canal de Pangalana iny izy ny salanareo 1000 tonnes ifanesika amin'iny ahoana ny clapotis ahoana ny refuge ny lakana mandeha amin'iny ahoana ny police fluviale ahoana zao dia nazavaina anazy dia raisy nivakina hatramin'ny farany hoe ti angamba ozy izy mba ampisehoako anao fa officier de pont officier de navigation et je vais vous dire comment ça se fait de navigation izay rigueur zay zany rigueur scientifique zay angambany teninao zako hoe mendrika lay tahaka raha hitondrany Madagascar sika za koa sy manao hoe sy mesy zay natao moi j'ai trouvé que amin'ny rigueur ny Didier Rassir nahitana zavatra na zay Rabearvelo gagabe hay tena adinitsika nanao ny refuge ny anina fa izy zany manana an'izay rigueur militaire zay izy tena sy azonao ivalozana mihitsy fa izy zay dia zay azaverimberina eo iny fa tena mahazo teny gasy aminy zay angamba nazoko lazaina isaorantsika généraly Ramakavelo Désiré mpandalina tantara nanaiky ny vahiny tanatin'izao fandarana manokana nahatsiarovantsika ndehantsika nitondra fampatsiarovana ny filoha Didier Ratsiraka tanatin'izao fandarana manokana teto amin'ny Kolo TV zao sotranao nanaiky nasain'ny fandarana sotra tompoko ya saora betsaka koa anao Andriamatoa Andrialemiri Rovason Gérard talen'ny kabinetra ny fiadidiana république teo aloha mpiara-miasaka eky tamin'ny filoha Ratsiraka nanaiky ny vahiny tanatin'izao fandarana manokana izao sotra indrindra tompoko sotra ny mpizaha rehetra dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no hoentsika mamarina tanteraka ny fandarana manokana tamin'ny ity anio ity ankasitrahako anao tena tokantrano nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany sova tsara tompoko